Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 16 ny volana aprily 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 17 ny volana aprily 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano tokony hitandrina izany ary isika mpampiasa ny ranomasina indrindra fa amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy eny. Ho an'ny morontsiraka atsinanana Cap d'Ambre hatrany Cap Est, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanao tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Sainte Marie, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Manoratra ny taolany aro anoran-tandrifin-drahona ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora an'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1.4 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2.5 metatra kosa any atsimon'ny Vangaindrano. Taolany aro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona sy tokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora An'Ozabe na hery ny ranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe. Hahery amin'ny ankapobeny ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Morondava. Onjabe ny ranomasina, hahery manakaiky an'i Morombe, hahavon'ny ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2.5 metatra, hahatratra 3 metatra kosa manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona ny maraina any avaratr'i Mahajanga, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina hahavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, noran-tandrifin-drahona ny maraina any atsimon'i Nosy Be, ho maina ny ankoatr'izay, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina hahavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.